Miarahaba amin'ny anaran'i Jesosy tompoko. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray ny anaran'ny tompo a. Amin'izao sy fotoana izao a dia raha soa antsika tsirairay avy a mba ahita ny soa sy ahita ny mamy indray amin'ity androany ity a. Zay foana moa ilay fiarahantsika amin'Andriamanitra dia manome antsika fifaliana, favokisam-pifaliana hozy ny soratra masina ny eo anatrehanao. Ka dia zay no eventin'ity hafatra ity dia ny mba ahazahoantsika fifaliana miaraka amin'Andriamanitra, tsy ho tezitezitra miaraka amin'Andriamanitra satria raha ho tezitezitra ianao miaraka amin'Andriamanitra dia tsy mandeha ny zavatra rehetra. Be dia be ireo olona tezitra tamin'Andriamanitra tao amin'ny baiboly a, nanome tsiny an'Andriamanitra. Isan'izany zanak'Israely tany anefitra izay tena nanome tsiny amin'ny Mosesy mpitarika, nanome tsiny ny mpanompon'Andriamanitra, nanome tsiny ny Mosesy sy Arona izy ireo a izay tena mpitarika lehibe izay nirahan'Andriamanitra. Nefa za te hiteny aminao hoe mifalia foana e, misaora amin'ny zavatra rehetra ary aza monomonina mihitsy eo amin'ny fanarahana ny tompo dia hitanao hoe tena hisy fifaliana lehibe a ho fiarahana amin'Andriamanitra. Dia hamaky andiny soratra masina anankiray tsika mba hifampahirizantsika indray amin'ity androany ity a. Mino aho fa ny soratra masina efa diso fantatrao a, ny tenin'Andriamanitra izay vakiako amin'izao fotoana izao dia ny Salamo 4:30, Salamo 4:30:1. Zao mivaky ny teny rehefa hita amin'ny anaran'i Jesosy: nitady an'i Jehovah aho dia niaino ahy izy ka nanafaka ahy tamin'ny tahotro rehetra. Nitady an'i Jehovah aho dia niaino ahy izy ka nanafaka ahy tamin'ny tahotro rehetra. Nijery azy ireo ka mirabirana sady tsy nangahy ahy ny tavany. Ity olo-mahantra ity niantso dia niaino Jehovah ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Amin'ilay tapany farany io no ifampahirizantsika hoe Andriamanitra zany rehefa miantso azy tsika dia tena miaino izy, mitady azy tsika dia tena mahita azy tokoa. Ary eto ny fahatsapan'ity mpanao salamo ity eto a dia hoe ity olo-mahantra ity hozy izy niantso dia niaino Jehovah ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Zay tokoa ry havana, rehefa manompo an'Andriamanitra tsika, rehefa mino an'Andriamanitra tsika dia tsy hoe ny fahotantsika izay nampahory antsika ihany no esorin'Andriamanitra, mampahory mantsy ny fahotana, mampahory ary mampatahotra. Misy tahotra ao anaty ao hoe andreo dia hoe za zao vao faritry ity fahotana ity dia ho very eny amin'ny elo aho raha ohatra ka tsy mibebaka, raha ohatra ka tsy afaka amin'ity fahotana ity, dia mampahory ilay fanandevozan'ny fahotana, ilay asan'ny devoly eo amin'ny fiainan'ny olona. Ka za te hiteny aminao hoe rehefa Andriamanitra no mandray an-tanana ny fiainan'ny olona anankiray dia tsy ny heloka ihany, tsy ny fahotana ihany, tsy ireo zava-dratsy ihany, tsy ny fomba ratsy ihany no esorin'Andriamanitra fa ny fahoriantsika rehetra. Ny fahoriantsika rehetra zany hoe izay zava-manahirana anao zany dia ahafahan'Andriamanitra amin'izany ianao. Zany akory tsy midika hoe rehefa tonga kristiana dia tsisy intsony ny ady, tsisy intsony ny zavatra sarotra, tsisy intsony ny zavatra mitondra fanenjehana, fa eo zany rehetrarehetra zany fahazadianao fa miaraka amin'Andriamanitra koa. Miaraka amin'Andriamanitra esoriny ilay fahoriana rehetrarehetra, esoriny ilay zavatra mampanahy anao ary hoentiny any amin'ny tany soa malalaka ianao mba hifalianao sy hiravoravoanao amin'ny fanontona an'Andriamanitra. Diso hevitra be ny olona miteny manao hoe rehefa mivavaka dia voafehifehy be, voageja, tsy mahazo manao an'ry, tsy mahazo manao an'ity. Za nefa te hiteny aminao hoe ny olona mivavaka no tena sambatra indrindra satria tena zavatra mampahory ny hafa tsy mampahory azy, zavatra mampatahotra ny hafa tsy mampatahotra azy satria ilay maherina no maheriny miaraka aminy. Andriamanitra lehibe miaraka aminy, herin'Andriamanitra miaraka aminy a, dikan'izany tsy matahotra mihitsy. Ary zay ny antony nijoroan'i Davida vavolombelona eto, Davida mpanao salamo hoe nitady an'i Jehovah hozy izy dia niaino ahy izy ka nanafaka ahy tamin'ny tahotro rehetra. Hanafaka anao amin'ny tahotro rehetra koa ny Andriamanitra. Inona no mety mampatahotra anao? Matahotra ny hampitso ve ianao?
matahotra ny ho avy ve anao, matahotra ny zavatra iseho rehefa avy eo ve anao, matahotra ve anao amin'ny alina tsy mahita tory, matahotra mpamosavy, matahotra mpangalatra amin'ny alina, matahotra ny andeha irery ve raha tojo amin'ny alina kizokizona amin'ny lalana tsy de misy olona. Zao noho izy mombanao Andriamanitra ary manodidina anao ny anjelin'Andriamanitra be dia be manafaka anao mitahotra. Jesosy nisy fotoana rehefa tena nitairin'i Petera izy naka sabatra Petera andeha nanontany zany Petera hoe ampy ve reto sabatra reto, de hoy Jesosy taminy hoe ampy reny, talohany hikaran'i Jesosy tany amin'ny sahan'i Getsemane. De hoy Jesosy manao hoe zao no teneniko aminao Petera, za te haneo amin'ny Petera mihitsy zany Jesosy hoe za tsy matahotra n'inona hozy Jesosy. Eo ihany ny côté na ny lafiny maha-Andriamanitra an'i Jesosy fa eo koa ny lafiny maha olombelona nofo sy raha azy. De neverin'i Petera zany amin'ny maha olombelona azy hoe amin'ny maha olombelona Jesosy mitafy nofo sy raha zany naka endrik'olombelona hoe Jesosy ty zany hoe mba hatahotra, de nitondra sabatra ry Petera mba hiarovana azy zany. De hoy Jesosy manao hoe lazaiko aminao ry Petera, fa na de zao ankehitriny zao ihany aho zao mangataka amin'ny raiko zay any an-danitra de aniraka anjely tsy omby 12 legiona izy, tsy omby 12 legiona. Zany anjely tsy omby 12 legiona zany ry havana tena be dia be zany, tena toby anankiray, ny toby anankiray fotsiny mahatratra any amin'ny 6 000 ka raha 12 000 zany tena be dia be zany, tena be dia be zany tsy omby 12 legiona zany. De zay zany ny hafatra aza matahotahotra zany miaraka amin'Andriamanitra. Ary ity koa ny hafatra ho antsika, isan'andro tsika de mahazo teny ao amin'ny baiboly hoe aza matahotra, verina 365 jours ny teny hoe aza matahotra atao amin'ny baiboly isan'andro. Andeha hiasa ianao aza matahotra, andeha hianatra aza matahotra, anao misy fanapahan-kevitra tsy maintsy raisina aza matahotra, mandeha hariva mirava avy miasa mandeha voatery tsy maintsy mandeha hariva aza matahotra, mombanao Andriamanitra. Zay ary ny fampahirizanao antsika de samy mahery daholo tompoko, tahin'Andriamanitra.